Za ekina ny tamin'ny fotsiny tamin'ny telefona teo e. Dia inona mbola nadefasanao amin'ny mahefa taty e? Fa nga izy tany. Hodinareo fanina mihitsy ny fahoriako mitsabo an'io zanako marary io a. Sady ohatrany ataonareo fananiana mihitsy koa hoeniny mioty ilay olana. Tsory fotsiny rehefa tsy afaka manampy anay ianao e. Ka matahotra kosa anie za tsy aro e. Sao dia hisy zavatra aty aminah indray izany. Za koa ny adaly. Olona kanosa felo ohatr' izao ve nandeha hitetavana fanampy? Sao dia mba tsy kombakombanareo miaina kary izao. Sarika, teneno tsy aro mba hiverina fa tsy hanery azy tsony a. Lelakanosy. Tandreo moa rehefa sy nirereriny ato a. Tandreo sao dia mamofo rery ato indray. Tsy manao an'izany a. Sady zahara mbola hanampy an'lahy rehefa tena milamina tsara ny fiainako. Mety a. Aza ampijaliana amin'ny maman e. Tonga aty foana tsy aro fa mbola miresaka amin'ny tonton sy taty izy. Mandainga fotsiny maman fa tsisy ny tena izany akory ary toko. Tsy aro. Fa nisy nampalaino indrina ny teneko. Mieritreritra fotsiny aho hoe roviana rehefa mba hanana an'izany fahaleovan'ny teny izy. Na hisitrika any ambanin'ny tany izy, na hiafina any anaty bozaka, tsy maintsy manefa ny trosa ny aty amin'ny rabiry. Aza vaiko amin'ny landray koa le trosa sao hivera lafa resa-bola fa volana anako be da be fa hitsiaro ny ilay. Namandriza izay fa mitetaina be mihitsy iny. Aza manao an'izany akeo. Tenenana mihitsy hoe za misy andria dia alaiko andrika dia izao. Ka tsika nge mety tsy afaka mandehandeha any an-tranon'olona raha tsy mampilaza melo e. Fa nga mondrory taontaony tsy avatsika tsony e. Havantsika foana izy. Fa tsy fahalalam-pomby izany mandehandeha any an-tranon'olona tsy mampilaza izany. Ny akansany le rangaty mibetsaka. Hitondrako pôlisy iny akorytaniko ambony ambany mandra-pamoaka ny anjanako. Fa lera matoty ve tsy azo tenena moramora e. Tsy any izy. Ataovy izay ataonao fa za tsy maintsy makany. Findrany amin'ny daholo tega tsy tsaindrabeka rehetra. Tony aloha. Efa niantsoanareo nga tsy azo. Afianao aty. Ici pibe. Tsy vampiteny za fa zara so zanaka drafika. Ka dikoa ve dia manjy e. Sa misy ny gila amin'ny masonao. Anisy fitiavany Iray tao anatiny tao satria bangany fiainany ianao no ny ainy fitarainany ianao tsy nanam-polo entimpatsorana nahita azy tena angoraka vonona menny tsy ampy tena naiky anao nanaiky tam fo nanomeza rehetra nananao teny tianao ny ty tam fo tsy fantatrao ny tantara taloha.
zaho kosa be kasi amin'ny tanàna anatina dia zaho ny asa. Fankasihan'ny tanana ahoana koa? Azafady. Tsy tokony hitantarana ny zananao koa ka. Nefa iza momba hitaranako. Ny zanaka tsy hita. Ny vady manondra. Ny avambadika mbola manao ny ataony aho. Ok izay ka. Tsy hitambaolana ny raha maso lavanao io e. Andraioko. Raha ny mihitsy tsy aranakanao ravavy. Tena mahay miaino ianao. Ianao koa ny ohatran'ny reniko mihitsy ny andraisako anao e. Misaodakesa reso. Fahoana kely. Manina raha mpapetraka ty aminao. Tsy te hiverina ny amin'ny mahefa-tsony. Dia mety amin'ny maman nefa ve izao? Tsy janony ela tao aminao aho vao mandra-pahitako izay betrahako fotsiny. Ary fa ataoko izay hampahalaladalaka ny ato e. Dia afaka mijanona aty aloha ianao. Tsy hamelingelina fianaranao koa. Fa akasaina kely fotsiny nijanonako ato. Maman, itsary ve fa tsy hita? Dia ianao koa mbola andeha ho aiza indray e? Tsy namposiko ravarava ohatr'izao mihitsy mitokantranoko ankezan'izao. Mangina ho aho. Tandrifindrahona sendra mandalo fotsiny nge izao e. Ao fa hanampy anao araka izay azoko atao aho mandra-pilamitsika. Tsy manana fanantenana fiainana intsony. Iza manao an'izany moa e. Tsara ny hoe mila anao matanjaka tsara e. Amin'izay mba ahafantarany hoe afaka hiaro azy ianao. Saotraky. Mangina amin'izay. Fauzy nareo. Fa inona nataonao eto? Niantorona anao lafasy e. Kosa ka andeha ho any aminao mihitsy aho izay io. Fa misy iny. Efa nofotra. Andray. Tombotombo koky izao mbola miandry azy. Tena mbola miandry azy tombotombo mariny. Dia efa mba nampandrem-poly izy ve ianareo? Zako vera-dala olona amin'izany. Tsy ary ngefa lehibe. Ary aiza sarika? Tsy atsona izy. Fa tsy atsona ahoana koa? Fa lasy. Tsy tiantsona miara-petraka, tsy te hiara-petraka ambotsona izy. Fa zaho nefa tsy mahita hevitra tsony hoe aiza misy ny tsiaro. Zay. Aza manao an'izany ro ma efa. Aza manary toky amin'izany ianao.
ka ho anay maty sa ho anay velona fa maninzy Zao ny ataony rehefa mihetsika. Mety e. Tsy azo resana zavatra manana hely izany io. Mety e. arezako fanafodiny Tsy nitondra fa anareo ve adaly efa hita zaza misy araka ohatra zao dia manina raha mandatofa anao izy entina ingana any anazy dokotera ampinarany ao ao kapitsa ao dia dinanao midinana any ao makipay zao dia kopakopay any Ovinakindry manam-potoana hiaraka tsika sindry. Hoe tsika Za zarasoa tena te hiala nenina kely any amin'ny rabiry. Hiaraka tsika sy ianao makany e. Dia rehefa tonga any ianao mijanona eto ivelany fa za hery miditra any. Dia raha elaela tsy mivoaka ao dia lasa ianao maka polisy. Tsy mety kosa izany e. Hidiran-doza amin'izany tsika. Aleo tsy makany. Za ke tsy matahotra an'iny a. Tsy maintsy tereko iny hamoaka ny zanako. Efa hoe tsy ary tsy any izany. Fa aiza? Ka tsy minao hoe hitsoaka sy ary dia hitsoaka any amin'ny rabiry. Izy ange tsy hoe handositra any an-drabiry e. Fa nalain'ny rabiry akeriny. Na koa hoe tonga tany dia tonga dia nazomon'ny rabiry fotsiny. Aza mandefa saina lavitra be amin'izany e. Milamina tsara izy any. Fahitanao hoe aiza? Mbola tsy niona mihitsy izay ka. Matoky fotsiny aho hoe milamina tsara izy. Sao ary. Ahoana ny anazavandry amin'ny fihetsika mahefa aminarako. Izy a tsy mety mitady. Iza andeha ho any an-drabiry tsy avelany, tsy hanoina izy. Tsy midika ve izy fa izy sy rabiry mety mahita anazy? Tsy haiko ka. Fa za mieritreritra hoe sy tokony atao fantatry ny rangahy mihitsy hoe tsy hita tsara. Fa hoana? Ka ataony aza lambo eo inko. Rehefa hitany dia tsy aiza hafitsony any. Ohatry ny marina ihany izany. Kanefa veka izany dia za ve izany dia ionona fotsiny hoe very tsy tatsona izany. Mbola iantso eo foana re izy raha mamao fa aza matahotra ianao a. Aza na fiainanao izay zavatra fantatrao momba ny tsiaro za zarasoa. Tena lasa daly eto a marina e. Zao e. Maka saina kely fotsiny izy. Iny any angeky mba zanako tokana ane iny e. Fa aiza ho ahy izy. Tsy fantatro a. Ary ianao moa aza dia mba mitebiteby be ohatran'io foana e. Tsy mety amin'ny fahasalamanao anie izao e.
nanao ny mioty zay natory izy tsara kosany ary aleo andeha am'izay fa inona re ty mamaimaika anao ty anina raha misakafo aloha sao dia manahirana izany ka ianao koa ry mba nisahiranonay teoko sady sika moa mba manana an'izy enary eny tsy manina fahijanona ray izany sady zary mbola tsy nisaotranao kory nge teo e raha tsy nisy ny fiaranao ngamba dia tara ny fitondrana mioty tany amin'ny dokotera ary sao dia iverany antrantsika dia hanaovako rano mafana ianao tenenanao azy zavatra ilainao ohatra nyreraka be tampotampoka izany teo ianao tsy maninona ka fa mieritreritra ny toy ny programako fotsiny dia inona ary ny azoko anampiana e ianao ary rehefa sahirana amin'ny mioty ve dia mbola ampikomporo ny problemako indray ka io mioty ary efa tsy maninona nge ianao zao io manjonitra ohatry ny akoho vo amin'ny barika io lila risy ny adi-piainana aza manaiky an'izany mbola eto afaka manampy anao zay ampilamina ny fiainanareo sy mioty atao ny hafa ny tena anjara ratiko nge zao mahefa marina fa mety tsy mahasolo ny toerana sarika a nefa mety mba mahavita an'izay vitako ihany ary andao hiverina any an-trano amin'izay fa sao dia hitsoaka sakafo indray andao moa e ndao tena efa neveriko fa tsy ho avy ekindry fa misy ino tena tsy milamina mihitsy ki papa sy maman fa miverina ny tady anatany amindrindray nga ny saraka maman ny ao amiko zao e fa nanina hono eky ka i maman ki msisika hitady andreny amin-drapiry foana dia papa nefa tsy mety fa hoe aleo miandry izay iverenandry fotsiny dia izany nampifanorana zareo tao dia le farany fisarahana dia hitan'ny papa izany misy ianareo amin'izao maman ny nitsokana ka ty amiko e izany ity rehefa manaiky idiran'ny devolo ny tokantrano indray kosa ki tena tsy tsapandry mihitsy ny alahelo ny ray aman-drendry fa nga izy ireny no mijaly amin'izao indry fotsiny izao mampalelo anay lasa tafiditra be amin'ny problème anay nareo ngeky efa niraisiko ho avako e dia tsy maintsy ampiko sady izany koa tena nitadiavako andry Mahefa tsy maheno mihitsy ianao mbola miasa be ny saiko tena marina mbola miasa be ny saiko ty aloha justre sitraka aloha ary manina anao mba mandeha manao sortie kely tsika na mitsangatsangana na mivoaboaka tsy mbola mizany mihitsy loha zao e za sady zaza marary io entinao aiza koa izany mihitsy aroa ny ilay mioto ozy ny dokoterako dia andalarina mianaka za tena mbola sahirana dia izay rery koa ve ny andeha any dia mba finaritra izany
tsy aleonay ary manao vakansy any aminao. Zao a zay salaman'zanaka aloha atao sady aza atao mitsy ampalahelo izy mafy nge zany lozanjanaka zany marina. Koa ianao koa ary ty takoatra mampalahelo beko. Tena tsy mandry mihitsy ny saiko. Ho azon'ny aretina ianao raha zao no mitohy. Ty aza manantonary sao ty fondran'ny aretiko. Ozy tsara. Sao dia mba tokony ho teneniko maman anahy raha misy andry. Tena mijaly loatra izy. Pas question. Anondrana ho ahy iny. Tsika neky mbola oreny e. Tsy raha rony kosa aloha raha hoe zanaka vavy zany ampahoriny reniny e. Mbola tsy fotoana neky izao a. Raha ho teny indria maman zay misy anahy dia ho teny reny papa any iny dia manoro. Ka mampalahelo be anahy neky izy e. Raha mbola misisika amin'izany koa dia ataoko tsy mahita anahy intsony. Tsy bazarandria raha mahita olona afaka manampy andria fomba dia ohatrany tsito. Sa te ho araraoton'ny olona any? Zaho ary aleo aloha kidy zana tsy ambaratelontsika. Za ihany ny teny maman fotoana mampety azy hoe aiza misy anahy. Ka tsy izany angeny tiako lazainy. Te anakaiky anao foana mba ahafahako mampahery anao. Raha zany teny fampaherezana zany ry lila zany hoe mbola andaitra efa zao ny anjara rasiko dia avela iaina am'izay fiainako ohatran'izao tsy maninona nge zany. Andre kosa ny sika anao ry mahery. Zafady ohatrany hoe ianao indray lasa matrarako ny alahiriko. Zafady eky. Ka sady tsy mampaninona anahy koa moa zany. Raha zany mampamaivana anao. Tena te hanampy mafy anao mihitsiny aho. Fa tsy hitako izay azoko atao. Eny ianao miresadresaka ohatran'izao aloha dia efa zava-dehibe sady mba manala ny heritreritro. Amin'izay mba tsy mandeha lavitra any ny saiko. Dia zarao aminahy ary sy zavatra mampiasa ny sainao rehetrarehetra e. Fa tena voninanaina ampy any ve ianao? Olon-kafa ary ve ampiko dia maika fa hainao. Zao e ataovy izay ahitana ny sarika sy tsiaro dia rehefa hitanao izy a dia tenenao fa izay ihany no ampody azy zany. Manahelo fa tsara. Mieritreritra ny resaka ny zarasoany keo zaho. Ny sarako ny papa sy maman dia lasainy aminazy maman mipetraka. Finona nefa mety olana. Sanandostrako. Maman mi-insiste ny hitady anahy. Papa nefa mieritreritra ny andro fotsiny. Dia manina nefa raha sy namoaka ty mamanareo dia miresaka ny ianareo miaraka e. Tsy mety zany. Ka ny alahelo mamanareo an tsy fahitana andriany e. Izay mety mahatonga an'izy mivady amin'izao fisarahana izao. Efa nanomboka hatramin'ny raha ny papa niasa tamin'ny indrabiry iny tsy nilamina zareo. Normal be raha mipoaka. Tsy normal mihitsy izany mivady misaraka izany. Tsy haindraika ilay fiteny hoe izay natamatran'Andriamanitra aoka tsy ho sarahan'olombelona. Sangana nasaraka ny zareo.
Ka ny alahelo ny andriany no natonga zao disadisy zao e. Ty aloha samy mizaka mivoaka an'izay nataony amiko. Tsara ndre ary very tsy ary mbola very ny ray aman-dreny. Dia maninona zareo ny ampijaly. Mba mizentsika andefa tara. Ohatra ny rano. Fa maninona indray e? Mararindraigna andre? Andao andeha hitady any trano. Bediny maîtresse amin'izany ndry. Sady lasa tsy maharaka indray ny ankizy zao fa mahay zavatra be dia be. Ka ampianariny tsara rehefa mody izy. Dia raha tsy miverina intsony tsy aro dia iza no hampianatra andrio eo? Teneniko izy rehefa hitantsika hoe andao ody. Fe aza mitomazy ny zanako izany e. Manjary lasa ratsy tarehy be eo ndry dia lasa tsy fantatro zoko intsony. Fa andeha zany tsika? Andeha hianatra tsika dia hividianana maman goûter ndry. Saina antendry? Sady ty koa maman. Tsy mety andeha hitady any tsara fa zany andeha andro samy foana. Tianao hiverina any zany dia milamina zareo dia avy eo za atao soronao andrabiry. Tsara indray ilay izy. Tsy za mihitsy no tiako tenen'Andria. Fa efa niala tao ihany mamanareo. Dia maninona raha tenenana azy misy Andria? Dia milamina ny saina. Dia ny saiko indray tsy milamina amin'izany. Tsy napoziko mafy be ohatr'izao ndry io. Raha hoentina amin'ny sentiment daholo ry tsy itony zavatra rehetra. Tsy anana fantatry papa dia lasa andrabiry ihany ane zany nefa rako e. Dia efa hazavaina aminazy kosa anie ny antony hitsoa Andria e. Dia mino za fa tsy hivadika kosa izy. Ary sao dia mba efa aleo nipetrahako ao tara ianao dia mitady hevitra ela. Tsy nieritreritra an'izany mihitsy zary tsy aro. Ny anampianareo mianaka ary ny tanjoko. Dia aza resahana momba an'izany intsony ary raha ohatra ka misy olon-kafa mahafantatra ankoatra anareo zany dia efa mahafoiza koa. Andray ry tsy aro. Ka nareo dahany izy isany ambadiko isako e. Raha ivadianareo koa za dia tsy haiko intsony. Tsy tia hampisy olana amin'ny fiainanao ary tsy hito. Ok izay fa azoko izay. Aza mandehandeha mivoaka any ianao dia tsy hiteniteny amin'ny olona za hoe ataonko ianao mipetraka. Misaotra. Inonga maman e. Zao ny ataontsika ndry mandeha mianatra tsara any amin'ny maîtresse. Dia i maman mandeha makany amin'ny tonton Mahefa mitady any tsiaro. Fa maninona zany Sara mandeha? Ka manjary reraka any nge ndry e. Dia lasa marary indray dia miverina any amin'ny dokotera indray dia vao maika vao lasa ela be tsika vao mahita any tsiaro. Dia tsy any maman zany Alay maman ndry dia hitondray maman inona moa e? Inona moa? chocolat. Dia andeha amin'izay tsika.
Efa daholo ny Tandre? Ie, efa Dia mioty mitondra ny poketra maman. Dia ny cartable mioty eto maman. Tao. Sakandriny Yes. avy tany an-trano nitady anao dia hoe aty amin'ny braony ianao dia nakatia. Ka maninona ary niantso anahy? Ka mba tianao surprise ko. Nefa ianao tia loatra ny sary vongana be fotsiny tsy mba faly akory mahita anao. Ka misy vaovao tsara ihany. Ie. Nanaiky nandeha nianatra ihany mioty rehefa nilazaiko hoe andeha hitady antsiarytsika. Ro finary ianao fa mba tsy handainy amin'ny zasy iny. Ianao koa. Zavatra efa hita fa marina moa zaniko. Andeha haka anao mihitsy aho zao. Andao andeha. Dia hoaiza? Ohatra. Fa ny sainy maheva ve tena tsy ohatsony mihitsy e. Vao eo any tena anao hoe andeha hitady antsiarytsika. Ka efa enoenao ve hoe aiza miafina izy mianaka? Mbola. Fangamory zareo miaraka? Tsy fantatro. Tsy ary nandeha aloha dia lasa nanaraka azy kosa rika hitady azy dia tandy tsy averina intsony. Dia aza marary fo amin'izay sarika any. Vehivavy lehibe iny. Adalany ny te andao anao. Ka tena tsapako ohatran'ny adysoky anangerika ala ny naharavany tokantraminay. Mahafinaritra sarina vady e. Ie, fakatiana aky izay. Io selfie anazy tiako farany indrindra. Mafatifaty kely izy. Ie. Satria ilay izy masika kely iny mihitsy. Fangakosa izy masika e. Fa mahitsy teny fotsiny izy rehefa mba fatany fa mety. Kitako. Any am-pianarana ohatran'ireny hoe zary mihitsy zandriny rehefa midohika amin'ny heva izay izy. Fa tsy angesy tsy afaka mifanandrina tamin'ny dadany. Tena nafita tsy niray latabatra tsony mihitsy izy mianaka. Dia iza ny lefitra aloha? Tsisy. Fa tsy zany ve hitaritaka ohatr'izao ny fiainanay. Mangina ka. Tokony tsy niteniteny foana koa ato eo. Mangina hoa. Izay vady mihitsy aky tsy mahay mitaiza. Iny ve kizy zanaka mba tokana dia nina atao mitondra mafy. Aiza zao hoe tsy hita hoe nakaiza. Mangina re a. Maman. Mangina. Mangina. Look say. Mangina hoa. Mangina. Look say hoa. Maman. Maman. Mangina. Araro ni ianao farany.
Mangina aho a. Fa nga moa sitraponao zany nampivadika andrapiry e. Ianao ary manontady izay mahasoa azy mianaka. Eny e, fa tokony nanapa-kevitra aloha ary nanao teny rano fa tsy zay mihitsy le vokatry le didonako. Dia ho lany andro amin'ny fanenenanao. Andao atomboka amin'ny fikarohana. Teza ny tianao tena amin'ny tretrao. Any am-pianaranko. Tsisy namany afaka azo an-tanina ve any? Efa nandeha tany sarika. Efa nandeha tany mihitsy sady tsy ary koa tsy dia fanerasera loatra amin'ny ankizy ihany. Zay koa no mavo an'ilay zanakam-panaka reny. Maninganao izy. Mahefa. Aza atao matezitra anao zavatra teneniko fa marina. Itsiaro hatramin'izay dia zaza miavonavina, zaza manambonimbony tena ary miseho mahavita tena tamin'ny fitezanareo azy. Ka nampy anahy ianao sa andatsy hein? Ka efa anatin'ny fanampiko anao daholo ne zany zavatra rehetra zany e. Rehefa tadidinao tsara ny toetrany dia tonga ho azy eo an-tsainao hoe aiza ny toerana tokony ho hisy azy. Tsy mahatoka raha rehetra zany iny. Mino fa tsy maintsy efa teneny sarika izay misy azy. Fa oka aloha za kosa aloha tsy mahatady an'izay sarika anao any. Raha vehivavy lehibe tia tokantrano izy tsy andao va dia manjanaka amin'ny andro sarotra ohatra izao. Allô? Allô? Ay, azafady, saika mba hitady antsiaro. Ty mantsy ny numéro nomeny anahy. Ye, izy indrisy ty ka. Fa tsy arany izao mbola tsy eo fa raha rivy ndry mamena miantso e. Ka maika be, marary nge mamany. Marary? Ye, azafady ry sea. Ka izany izao mbola tsy ao e. Dia ahoana? Nefa za koa izao mbola ty andalana nefa nisy tsy manana telefônina. Sao dia mba misy numéro hafa azo itsona anazy any. Fa inona nefa nazaza mama zany e? Mijerijery sarany tsiaro teo izy dia tomany be. Torana ne izy e. Dia aiza nareo zao? Atao trano ihany ka. Fa mba efa tsy dia maninona intsony izy efa natsiaro tena. Dia inona nefa natao amin'izany ary? Sao dia azonao atorana ary misy anareo dia alaiko any izy e. Sa ao fa hiezaka hiala aingana dia mirapela andrisa rehefa tonga eo fetriny tsiaro. Aleo ary izay e. Ye. Ok. Ok, ya. Allô? Fa maninona ki maman zany? Ka tsy nampoziko mihitsy anie hoe hotoratorana ohatr'izany izy e. Dia efa nakany amin'ny dokotera? Sa iranaiky indrio? Dia manahoana nefa izy izao? Dia miditrako ve nahatonga an'izany? Tenenako izy hoe aty amin'ny tsito aho. Indrindray ve kino misaotra? Allô? Fa teneno fotsiny izy tsy voaboaka ao. Aleo za ihany no makano sao dia misy manaraka izy.
io manan-kely dia tsy maintsy makano fa tsy maintsy miafina. Maman, fataiza ianao? Tsy maninona ve ianao? Salama tsara ve ianao? Salama tsara maman. Vonona menny tsy ampy tena naiky anao nanaiky tam fo nanomeza rehetra nananao teno tianao ny ty tam fo tsy fantatrao ny tantara taloha diso lalany anao diso lalany anao ny atsampy tamin'ny azo tsy fantatra ny lasany rehetra ankamatatra diso lalany anao diso lalany anao kamurana dena tamana indriso ratsy fiafara diso lalany anao diso lalany anao adenti den faly sambatry fa utafita den yaina sin saina hoe inona no mety ho vokany diso lalany anao diso lalany anao diso lalany anao diso lalany anao kamurana dena tamana indriso ratsy fiafara